Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 2 martsa 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 3 martsa 2023 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro eny an-dranomasina eo amin'ny Cap Saint André hatrany Cap Sainte Marie ary Cap Sainte Marie hatrany Mananjary manomboka ny zoma 3 martsa 2023. Hahery na hahery be ny ranomasina ka mety hahatratra 3 metatra ny haavon'ny onja. Entanina hatrany ny mpampiasa ranomasina mba hanaraka an-tsakany sy handava ny toromarika izay omen'ny manam-pahefana eny ifotony mba hisorohana ny loza mety hitranga. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andro hanantsitokotoko, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 1,1 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andro hanantsitokotoko mety harahin'orana fa ny tapany atsimo, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 1,1 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana matevina, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Miovaova kosa manomboka ny takariva amin'ny tapany atsimo ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, anorana amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana na atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,4 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, Anoram-baratra, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora izany indraindray. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahery amin'ny fara-fe-potoana. Ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,7 metatra, hahatratra 2 hatramin'ny 3 metatra izany manomboka ny zoma faha-telo ny volana martsa. Hisy kosa ny alin'ny rano avy any atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anoram-baratra amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1,2 metatra, hahatratra 2 metatra izany ao amorontsiraka atsimo ny marainan'ny zoma. Hisy kosa ny alin-drano avy any atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anoram-baratra, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4,5 metatra.